stadio fanasana be dia be mibotika eo amin'ny eto Mahambosa, samy manana ny maha izy azy ireo. Asa mila patience, concentration, précision. Tsy manao marika déposé satria aho zany a manao famoronana hatrany. Artiste tsy dia manimba amin'ny velona fa mamelona ny zavatra efa maty, efa koka, efa hoentin-drano. Dia ny zavatra angatahanay amin'ny maha-mpanao asa tanana anay a dia ny kialana amin'ny artisanat de masse ary kidirana amin'ny artisanat de qualité. Raha io masoandro no tsy hitako ny tapiny loko tsony zay voakivy fa raha mbola eo ny masoandro. Tonga soa ato anatin'ny fandaharana pikla resorana fona ianao any an-tokantrano any, mbola miaraka aminay amin'izao fotoana izao a. Ampatsahivinay foana moa fa ny fandaharana pikla dia arahanao eto amin'ny TV Plus Madagascar isaky ny alahady hariva amin'ny 5:30. Mbola hijanona any amin'ny faritra Ambositra ihany isika, faritra Amoromanimo mazava ho azy, fa ao anatin'ny tanànana Ambositra ny fandaharana amin'ity anio ity. Hitondranay aminao kosa indray ny mahakasika ny asa tanana sy ny taozavatra zafy maniry. Ho hitanao ato anatin'ity fandaharana ity ny mahakasika azy ireny, ny mpanao azy ireny ihany koa, ary ny lanjan'izy ireny eny anivon'ny fiainan'ny fiarahamonina sy ny fizahan-tany eto Madagasikara. Dia asainay ianao anaraka an'izay sary izay. Ora dimy mialana tananarivo miazo ny lalam-pirenena fahafito ny misy ny tanànana Ambositra. Izy no renivohitry ny faritra Moromania, miorina ambony avoana, tanàna tsy dia voakasika loatra ny fahalotonin'ny an-tanàn-dehibe. Manaingo any Ambositra ireo tanimbary manodidina azy sy ireo ala maitso mavana izay mbola mampiavaka ity faritra ity. Ankoatra ny lambalandy sy ny fiompiana tantely izay manainga ny mpizahatany hirohitra monjy any Ambositra, fa isan'ny tena mampalaza ity faritra ity ihany koa ny asa tanana zafy maniry izay tena malagasy ary tsy fahita firy. Izay no tena ifitoran'ny fandaharana pikla amin'n'ity tapabolana ity. Ara zafy maniry, sculpture sur bois, marqueterie, teny vahiny fandeha matetika ireo raha vao miresaka izany renivohitry ny asa tanana malagasy izany. Hampazava ny lohahevitra dia nanantona ny olona samihafa mivelona amin'ity asa tanana malagasy ity ny fandaharana pikla. Ato zany any andeha atelier anaovana ny marqueterie. De le marqueterie amin'ny ankapobeny a mitovy eo manao petako feo. Zany hoe tsy maintsy mila sary. Sary zany voalohany tetavina. De azo le sary a, de io sary io ndray a kopiena amin'ny hazo arakarak'izay kolera ilana azy. Ka ny hazo de naturel daholo lokon'ny hazo. Tsisy hazo lokoina hoe andray evidiana peinture de lokoina zany reo na ray ary. Avatsy reto anakitelo reto zany, manga, maitso, mainty. Nefa na reto ary tsy lokoina. Fa ny azahoana hazo mangamanga ohatra, toro fotsifotsy tony. Aleha tiany anaty fotaka, alevina anaty fotaka eny an-tanimbary dia lasa manga. Dia mitovy amin'izay ihany koa, ny mavomavo lasa maitso. Ary ty mavokely ty lasa mainty, rehefa aleha tiany anaty fotaka. Ka reto hazo reto dia karazana bois ordinaire, bois local. Misy ty faritra ty misy karazany eo amin'ny 20 angamba ny fampiasanay. De manampy an'reto moa zany a azanaovana marqueterie ny bois de palissandre. Marina eto nefa zany a sady efa tsisy raha teo tsony moa ny bois de vin sy bois de rose tsy mba mety anaovana marqueterie. Ny antony a be menaka. Be menaka zany bois de vin sy bois de rose ka rehefa diovina le asa dia le tasy avy amin'ny bois de rose na bois de vin mipetaka amin'ny hazo hafa manakaiky azy. Asa tanana moa no atao eto ka dia hatramin'ny milina anaovana izany dia noforonina sy natao tanana avokoa. Itonareo zao a fitaovana kely tsotra vita gasy zay ihany namboatra azy. Nareo misy resorina fandriana, misy fer à plat kôtera manao io zany dia misy akisa ry afara ry dia na dia nitsofara dia tsisy amidy any amin'ny kenkay ry tony fa mbola zay ihany koa mamboatra ny tony nitsofa kely tony amin'ilay tarbio anaty pneu. Ny fomba fampiasana an'ity fitaovana ity indray zany a dia mitovy amin'ny mampiasa masinina fanjairana ihany
ohatra zany iny TV plus iny no no ataotsika marketeri a anazy izy ity indray zany a ampidirika amin'ity hazo anankiray ity zay zay vita trasy a tena mandany fotoana mihitsy izy zany raha tsy olona manana patience tsy afa taonao an'izy tony de tsy mitovy le ateviny le hazo a de kikisana amin'ity raky loara ty zavatra tambatambatra tsirairay piesy tsirairay ohatran'iregny daholo zany io nataony maintimainty kely tony tony fotsifotsy kely tony hazo daholo io ny ampidiranao zay no mahatonga hoe ty asa ty a dia asan'ila patience a concentration a précision zay no mahatonga hoe zarery ny ato fa tsy mitambatra amin'ny zalao ambadika ao a nininina zany sary tiana atao a dia azo atao daholo paysage personnage ty zao commandyle orinasa misy lahy satria maty tamin'ny voalohandoha volana me iny le fondatera misy alahy de mpiasa misy alahy manao an'ity commande ty rehefa vita ohatra an'le teriny zany le vita le decoupe azonareo de kolena amina support hafa ohatran'izao ndray contre plaqué ty na kolena direct ambonina latabatra na boaty na meuble arakaraka zay itiavanazy de presena amin'ity presy ty zany mba tazona tsara le lakôly de rehefa maina de zay am'izay vao manao miditra am'le stade na finition vakonina repandeha de zay vao manao ponsage resaka fanaka omba ny hazo moa tsaratsara kokoa mampangirana azy ny osorana savoka noho ny osorana veriny ny antony zany a mitoy conserve foana le hazo a voaro am'le bibikely mpanimba ny hazo sy ny namany a de tsy miova ny koleran'io hazo io raha misy entretien tokony atao koa de moramora zany manao entretien am'le savoka ohatrany amin'ny grodiny hoe rehefa mangavongavoka le trano a de osorana savoka indray de fafahana amina chiffon fotsiny ny aretina moa de mitovy amin'ny mari aretin'ny mpanao petako fe ny aretina amin'izy ity zany hoe manimba maso ka amin'ny akapobeny sy ala am'izay le izy a commandin'ny patron fa zany hoe ohatra zany zay a manday misy ary anakiray hoe zaho izy patron mila sary a chaine de riz ohatra ny tena zay izy nefa nazaina tsy zay azy a de saika le touriste moa no tena ciblenay amin'izy ity dia misy ihany ny vazaha manao zao commande spécial ty zany zao commandin'olona ty rehefa misy olona manao commande zavatra ohatra zao de izy miantoka ny sary tonga de mitondra sary ny avy any a de zay no mirecopie azy amin'ny alalan'le marketre fa zany hoe ny inspirationnay zany de afaka mandeha rehefa fotoana moa tsy de misy ny commande avy any patron a de manome fahafahana malalaka anay izy mamorona zavatra letsy a de dina hevitra eo mety ty sa tsy mety ohatran'zany ohatra zay zany le fandehan'le fomba fiasato a ka na ny patron na zahay de samy mikaroko raha zava-baovao foana zany hoe ti indray zavatra vaovao mety ho azo atao ohatran'zany zay le fomba fiasana ato zay zany am'le hoe zay tsy mikarama par moi ato fa zay par piece tanàna kely iray no misy an'ny dada sy ny fianakaviany ary de samy manao ity asy ty avokoa tsy mandeha lavitra fa de ireo hazo maniry eo an-tokotaniny ihany no akora fototra ampiasainy anaovana sokitra manome hevitra hafa hamiazo kampo de ao anatin'le izy a maneho ny nomo zany fomba fiainana malagasy pizany malagasy le fasakarano a sy ny tanàna de ao koa le mampiavaka atsika malagasy ny maki de ny sokatra de koa ny tontolo'ny taren'olona masika de ao ny baobaba izay mampiavaka atsika koa de ato zao nareo raha mahita atao ambadika de manao endrika trondro zay mamparaza tika koa le festival de baleine de ty am'lohany ity ndray izy a fafakatra atao am'lohany de manao formana endrikana lohan'omby le lohan'omby mamoaka masika anakoroa de ato zany voalohany andalan'ny miotsetra le sary atako anamby a tanalahy ty masika de tanalahy de ato amin'n'ilan'ny zakeo ohatra ny zakeo izy ato manaika tanalahy tsy vita ray andro fa arakaraka le fahazotoana sy le inspiration voaka no ahafaka anazy
fa misy lay asa enjena ary taona tahaka ny hoe manao tavoko ohatra fesakahoe mandeha any Antananarivo amin'ny palais de sport efa tany mihitsiny a to manao marque déposé satria aho zany a manao famoronana hatrany manao famoronana zany a ary na hoe asa sikotra zany na ny sikotra zafy maniry io a misy zao le sikotra zafy maniry anankiraika le losangeny fa raha ohatra misy namona hoe ohatra tsaratsara koa ny mampisy endrika an'le seza satria lavalava dia alao a atao telo ny fanongoa dia izay zavatra zay sao dia fantatra reto kloga eto amin'ny tanàna rehetrarehetra hoe iaho nanao an'izay ia zany miezaka hiany zany zavatra mahafinaritra anazy dia miezaka manao zavatra miova hatrany mihitsiny betsaka mihitsy ny mangalataka ary ny tena hoe marque déposé toko marina fa nisy le zokobe ny ahatra hoe ray aman-dreny teto aloha tsy manono anazy fa efa lasa mialoha lala ny rasan ny ry amin'ny bemoko dia izy zany nametraka an'izay satria ny antony amin'le hoe eo amin'ny fikajiana n'le vidinentana nahatongazana anao an'izay satria ny olona mpampiasa vola tsy mikajy vidinentana zany izy fa mamotika fa ny anodinana vola fa raha mpanao mivatana mihitsiny matetika mpanao mivatana tsy mametraka marque déposé fa ny mpampiasa vola tompoko no mametraka n'io marque déposé io satria ny ao anatin'ny lohan'le olona anankiray raha moko ohatra anay zao raha moko an'ity zavatra ity dia tsoroko manao aminareo raha misy olo anankiray mpanaovina io tsy mahay mamorona an'io fa samy anay samy mpanao satana zany mety hifanorokevitra mety hafa anyaingam-panany anankiray anao an'io asa io samy hafa fa ny mpampiasa vola hatahorana tsy azahoany benefisyny amin'ny maritsy eny dia izy no manao marque déposé n'io ary matetika ny olona manao marque déposé dia tsy mahay dia tena tsoroko ny marina masa amin'ny tena zay a matetika ny mpanao marque déposé sy ny manao monopolisation ny resaka asatanana sy ny tontolo na tourisme dia ny olona tsy mahay fa mampiasa vola samytena zany a ary samy joro am'izany a ny soroko atreto aloha zany a dia mbola tsy nindrana volana tamin'ny banky na raimbolanja na tamin'ny sekama na defi toko fa dia mbola tsy amboany samympianakavy nanaovana an'izao ary hitana hoe mahavelona fa ny sakanao a zany atreto ohatra zao hoarina ny tontolon'ireo resaka tourisme mandalo eto dia tsy manana fahalalana sy ino moa zany filaza azy hoe fahafahana tsony ny vahiny fa terena taloha ny vahiny raha tonga eto amin'ny sivy maraina dia mba mitsidika esaka ny magazin sy ny tariny a dia mba samy mahalafi ny tsirairay amin'izao fotoana zao a terena le izy a ambroafolo ny voatonga le vahiny a raha mandeha le vahiny dia tsy manana fahafahana tsony fa voateritery amin'ny isamy izy lehibe any e fa nefa nayna ahoatra anamiko manokana raha io masoandro io no tsy hitako ny tapony loko tsony zay voakivy fa raha mbola io no masoandro fa ny tontolo ny faneriterena zany ny tena hitako hoe misy le gida mihitsiny a satria le gida no mitarika an'le vahiny nefa tadio fa ny vahiny no patron'le gida nefa zay zavatra zay ny tsy mbadika ampikorokoroan'le gida le vahiny vahiny mihitsy no miteny zay fa tsy zay no mamorona vahiny tafiditra ao anatin'ny tsena miteny hoe raha ohatra zanay io sizy manana safidim-ponay dia ampitaampikorokoroan' zareo mandra-pahavitany sezoro eto madagasikara nefa izahay mpivahiny eto madagasikara zay ny olana tena olana amin'io any io tadio fa nasamy be diaibe mbotika eo amin'ny eto mahambosa samy manana ny mahizy azy zareo samy manana ny taletany a misy ny tovizana fa misy ny tsy tovizana le olana anankiraiky io a any amin'ny resaka livre de gida misy ao anatin'ny livre de gida milaza momba ny resaka circuit dia eo amin'ny resaka circuit io zany a misy momba ny resaka hoe zafy maniry matetika n'zany zavazah rehefa tonga aty mahita ny zavatra hitan'ny sikotra zany dia hoe zafy maniry diso dia diso tanteraka zay sy ny antony a le zafy maniry a dia mpanao an'le asa avy any anaty ala tahaka mihitsy hoe io vilany tsotra na salade fa miasa tanana tena koa mamoaka ny endrika ny tsara sy ny hoe mohatrany hoe tahaka anisy tatety ny décoration tahaka ny famoso zao dia eto ambosotra ville zany hoe zany tokony havozina andre mandeha zay livre de gida zay hoe ny asa tanana amin'ny mahoeritraka mahambositra dia tia tapitanàna fa hafa ilay asa tanany zafo maniry sy izay manana riba amin'ny resaka ala any anaty azo any izahaiko a dia manatitsatra koa tsetra satria misy tsy fahombiazana eo amin'ny resaka ministera zay miahy anay raha misy ny resaka ny hoa momba ny asa tanana marina fa misy ny atao hoe fanendreny floa ministera sy ny tarina fa matetika zany hitako hoe olana koa amin'ny asa tanana olona tsy mahay an'ilay asa tanana na ny eo amin'ny resaka tourisme ny voatendry ity ary reo olonareo koa rehefa torona dia beloha nefa tsy mahay an'ilay izy tsy mandah izahay raha izay ny rahafitra fitondrana avy any ambony any hoe tendrena mihitsa fa na mihitsa ny hatramin'izao mbola tsisy mihitsa nantalata aty e na tamin'teo aloha na io vaovao io tsy mbola tsy nantalaty ary tsy mahalala le problèma misy ampanao satana indrindra koa ny amin'ny chef de service ny asa tanana sy ny tourisme eto amoromania dia tsy desasako no miteny fa tsy mahay an'io asa io ary efa toroana hevitra tsy mahay an'io mahavory any ampanao satana izy milaza hoe ihina ny olana tsy afaka manome vaha olana izy fa ny olana ihany tadiaviny ary zay zany mbola angatanay hoe raha azo atao dia aleo ho an'ny mpanao satanana mihitsiny na nle chef de service ho na ny ministra hoe ministra olona mpanao satana fa misy mpanao satana na manana diplôma mampifanaraka amin'io e
Eo koa momba antsika maroboninahitra, le olona tsy mahay satana no mahazo maroboninahitra isataona fa le mpanao tena mpanao vatina tsisy mahazo mihitsiny. Le resaka fanaovana exposition any ivelany, lasa le olona tsy manao zany le mpampiasa volany lasa mandeha mahazo tombontsoa any ivelany, fa le olona tena mpanao an'ity mbola tsisy tonga namonjy foara tany ivelany zany hoe fifaninanana iraisam-pirenena momba ny tiasa tanana ty, fa le mpampiasa vola foana zany matetika tongany. Ny aton'izay dia avy ao ambony eo ihany dia le olona mpampiasa vola. Ny vahiny mihitsy no mandalo aty mijery ao anatin'ny isaky ny stand makazay hoe fa maninona amin'ny foara izay misy ohatra any ivelany na any mora any Italia io na any France io na any Allemagne io, hoe maninona tsisy an'izao zavatra hitany maso zao fa ohatra le famonotaona ihany. Izay moa miteny hoe tsy manana fahefandidy zahay, ary zay olona any ihany am'le tsy miova zany le olona mpankany fa zay mpakany ihany no any. Mbola mampirisika avy anareo ny misaza amin'izao. Tena mbola manentana anay satria tsy tianay ho maty momoka ny asa efa vitanay, ary tokony hotovizina hanina tsara bebe kokoa noho ny vitanay ny vitany. Satria ny antony a mety gaga anareo fa amin'io tsena koa indraindray anatin'ny telo volana enim-bolana tsy mahalafo. De hoe aiza ary ny anany vady aman-jany tamin'izany, dia tontolony atỳ-tsaha manao fambolena fiompiana zay no hihinanana zay. Fa tena kanto le izy, zay moa dia mbola averimberika ihany no mba resaka fitantanana. Aoka ny mpanao satanana amin'ny vatana mihitsy ny ho chef de service sy kirakira manodidina momba ny sakana satanana, fa tsy olona tsy mahay noho izy io satria tsy fantany izy. Ny an'ireny olona ireny ange dia tena tsoko tsy hoe alahelony anaha, fa eny alahelo amin'ilay hoe tontolony ahivelomako ilay izy, dia faly izy mahazo ny karama ny isam-bolana. Fa le asa ampanaovina azy tsy hainy, mihevitra izy mihambo amin'ilay hoe manana maroboninahitra nefa ny maroboninahitra na hitazona ankiarana ao ity tsy hainy. Raha misy ny tao hoe tsy azo elana zay tokony hisy no maromaritra isy ny rahana amin'le resaka ho ao anatin'ny ministera sy ny any hoe ho ahoana ary zany tokony ho maromaritra hoe ny mambra ny olona ao anatin'le izy. Dia zavatra anankiraiky io ty mampalahelo anay mpanao satanana fa tamin'ny taona 2013 a hazatsika Madagasikara ny tompon-daka eran-tany amin'ny resaka asa tanana, izay solotenantsika raha fandeferina mipetraka ao Ilaka, champion du monde ny asa tanana. Nefa na ny fitsenana zany olona zany tsy nisy mihitsiny, tsisy mba hoe resaka mba resaka momba ny mpanao gazety, fa reo Peace Corps amerikana mpanao sasoa no mitsena azy, ary tena latsaka ranomaso ny amerikana atao Antananarivo amin'ny ambasady a mitsena anazy satria ny antony variana amin'ny ady maha politika ny mpanao amin'ny fiainy firenena fa tsy mijery an'izany. Zaho no randriantsony fandeferana Fanuel no anarako, artiste sculpteur avy any Ambositra, de manana boutique aho any amin'ny route nationale numéro 7 randria aho. Amin'ny akapobeny a de miompana betsaka amin'ny sopotsopony eny rehetra eny, any amin'ny hoentin'ny rano, eny amin'ny tany mbola esain'ny olona, zay no hazo ampiasaiko zany. Satria zaho afa mahita efa voizina eran'izao tontolo izao mihitsy a ny fiarovana ny tontolo iainana. Ka ohatra ahy zany a artiste tsy de manimba mivelona aho fa mamelona ny zavatra efa maty, efa koka, efa hoentin'ny rano. Toy ny voninkazo tsisy dikany tony nefa amoako zavatra ohatra sady tsoponina tony, ka le izy misy anatra hoentiny ny hoentin'io zany ohatrany hoe mila fandraisana andraikitra hoe fikolokoloana ny zavatra efa ratsy a hiterabooka soa. Reny zao fa sala misokazo pako voalohany reny, nefa ahodiny ao zavatra mahasoa sy zavatra mahatsara. Ny antony nahatonga ihinanao asa tanana, maty daholo ny ray aman-dreniko, de tsisy mpiantoka ny anatra ntsony zany a, fa classe de premier en passe terminale aho no nijanona ny anatra, de voasy miaramila indray aho. De rehefa avy eo a nody tany an-tanàna de tsy hitako tsony zay zavatra atao, de farany de mifambolena no ataoko sy fiompiana, de mitady hevitra zany hoe inona no mba zavatra hitadiavam-bola. Ianao tsy tafita tamin'ny fianarana, de ny anatra nanao sikotra tony aho zany nanao asa tanana tony, ny anatra nanao asa tanana. De rehefa nahay an'le asa tanana aho a de tsy nijereny le zavatra nataon'ny olona, fa nanao fikaroana manokana mba hoe ahavita zavatra hafahafa noho ny olona. Inona moa hitan'ireny Peace Corps ireny ahy zany, de nalainy ah rehefa hitan'le sainako le hoe mahakarokaroka, de nampiny reo corps de la paix reo ahy zany a, nampiny nofaniny mihitsy a amin'ny resaka fitantanana orinasa madinika amin'izay. De nisy sehatra indray zany taty aoriana, de lasa mamonjy exposition any amin'ny ambassade amerikana, any amin'ny american school, exposition privé ohatra any amin'ny alliance française reny. Nisy fifanisanana tany Suisse a, de mba nandray anjara tamin'le izy, de zany nahazo voalohany teto Madagasikara aloha tamin'ny 3 ambin'ny folo sy roa arivo.
rehefa azoko le hoe ianao no solotena amin'ny Madagasikara zany mandeha miatrika an'le 5e symposium international atao any Matran Suisse, fa nambatambatra vola tao zay mianaka aby vola mba zay kely tao ampelatany namidy hatramiko soa hoe inona ary no any namidy hatraminako soa ny omby amidy zany atao firemakany any rehefa tsy ampy le vola tao ampelatana. Fa zah anankiray tao Antsirabe fa mba namana sy mahalala vidy entanao amin'ny labotikako nanome vola izy a 125 €, dia mbola nampiofana anah indray ary izy amin'ny fivoahana any ivelany hoe niala avy eto Madagasikara, dia natory tao Paris aho, dia ampitso maraina an'io a niala indray avy eo, dia lasa nandehanaka any Suisse, dia any Lausanne zay a vo misy misena fa zah misena anah, nisy avy any Canada, avy any Espagne, avy any Inde, France. Dia natsoina tao amin'ny restaurant chez Blanc daholo, dia vata mivao nahy eny le betsaka malagasy any namatsika, dia vata mivao nandrehan'le hoe misy Madagasikara tonga ao koa ny avy any Madagasikara, dia efa tonga nidodododo tao daholo rehefa nisy gasy rehetrarehetra tonga tany, dia vahaindry zareo le malagasy tany daholo le zay problème mazinizinika teny. Ary tena ohatra ny avy dia fifaliana lehibe ho azy izy ary hoe rehefa aza matahotra mihitsy fa nameny anahy daholo ny contactany, dia raha misy olana dia antsoa izay, fa zay izy a manohana anao foana mandra-pahavitan'le symposium io, satria di folo andro zany le anaovana an'le symposium, dia tsy maintsy misy gasy tonga foana eo manohana anahy isaky ny fandimby mihitsy ny zareo. Za zany le fitaovana malagasy mihitsy ny hetika fa eny fa za tranchonaise sy anina reny, dia rehefa nahita an'le zavatra fitaovana koa izy a dia hoe tsy hovita an'ireny tony fitaovana tony mihitsy nyity zavatra ataony ity. Kinanjo a noho ny nandeha le izy sady zany nahavita voalohany ny anany tsara indrindra, dia ohatran'izay zany le dia de rehefa avy eo a dia mifetina ny sarina avy eo amin'ny hôtely, dia mifetina nitsangatsangana ny teteny Eropa sy anina reny, mba mandeha teleferika reny na mba mahita ny tsy fahita mihitsy zany teny, nitety musée, fa zarery nyfetiny zareo rehetrarehetra, zarery no fetiny tamin'nay artista folo tany, mahafantatra ny any ivelany fa ny eto Madagasikara mihitsy ny ohatrany tsy te hahafantatra angamby fa hatramin'izao ary ny any an-dafy ary tena milaza anareo an'izany efa ozy izy hoe fa maninona alahy raha miverina aty aminay ataonay formateur sy ny karazana, kanefa raha zany tonga any malahelo ah zany, satria ny zanako zany a manao an'itony aratonko efa manao an'io koa, dia raha ohatra ho agny a dia raha io ary no ataoko any, dia izy vahiny tsony ve andeha ho aty vidiny ity famonoana tena hotsika malagasy, kanefa zay zavatra zay tokony mba fantatra amin'ny malagasy. Dia nisy zao ohatra n'le président ny asa tanana tany ampositra, dia hoe la kana tokony mahazo chevalier de l'ordre otsiny a, fa aloha alefa eny ministère ny dossier-ny lahy, dia nanaterana eny amin'ny ministère, nanaterana an'le CV sy ny karazana, fa hatramin'izao nefa mbola tsy mivaly zany zay, tokony hanampy na dia ara-potokevitra ara na dia faporisihana fotsiny ara hoe nany ohatra ny environ marin, dia tsy tokony anoagna anah mihitsy amin'izay zavatra zay, satria visina ny mpanao asa tagnana zany no zaho ary efa miaritra amin'ny hoe izy ny olona eraky ny lalana ireny rehefa misisina hazo tsipotsiponiko ireny a efa ho lasa dala le rangahy iny, nefa rehefa avy eo a dia vita zavatra tsara mba lafo ivelomana ihany le izy. Ary be mpanjifa mihitsy le satria na gasy ary dia isaorako an'Andriamanitra fa tena tian'le zava-bitako fa tsy dia hoe vazaha ihany, ary za koa aloha ohatrany amin'ny maha artista dia aleoko aloha na ny gasy ny jerevako mialoha hoe mba zavatra ndraisany gasy anjara, dia rehefa avy eo vazaha amiko ny hazo rehetrarehetra dia mitovy daholo, fa ny sentiment alefako amin'io hazo io a no lafo vidy, fa za tsy ohatra ny mpanao asa tanana rehetrarehetra hoe tsy maintsy bois de rose dia voyage na hoe ohatran'izany, fa le sainako mihitsy no mety kolafo fa tsy dia le hazo akory. Raha zany hoe tompon-dakeran-tany zany any koizina zany, zany tsy jerena tsisy fijerena momba n'izany olona zany, ary mendrika an'izany olona zany manana atao hoe maroboninahitra ambony noho ny filoham-pirenena, satria ny amin'ny filoham-pirenena dia resaka politika, fa ny asa tanana dia fahaizanao anatiny mitsory ary iny no napaiky an'izao tontolo izao, izao tontolo izao no naiky anazy hoe mendrika izy mbola ambony maroboninahitra ny filoha filoha-repoblika ny tokony homena anazy, nefa izany tsy voajery zany tetra toerana ty ato zao any sany fivatananireo zako manery, ato ny fivatanany dia ato ny fiasana, dia rehefa avy mahavita ny asa ato izy a zay vao mitondra mivahatra makinetsena le olona zako manery ma zany le olona miaina anaty ala sy manao ribany hazo,
izay mampiasa ny hazo vatiako asa tanana fampiasa ato ny fivatanany. Ito zany a rova atao hoe manana ny tantara ny trano hazo. Mbola atao hoe zokony ilay lohana rova tokony anarana izay tsidihan'ny vahiny mandalo eto amparitra ambosa. Zany hoe ity zany a vitsikely ny vahiny mahalala an'izy ity noho ny tsy fahampiany serasera raha vaovao. Fa izy zany dia mbola zokony ary ny ala aveny tafovinany eo amin'io tafovinany io a noho ny batahan'ireo razambenay a nilakaty amin'ity faritra tsinanina ity. Ary tamin'izany fotoana zany mbola tanàna kely zay mahatana maharina tana maharina toerana azo itsaha isana efatra dimy ny trano tety dia taty no safidiny nametrahana n'la trano dia hiditra makao zao tsika sady hijery koa ny tontolo ny asa tana misy ato. Tonga soa ato amin'ny tonga soa atao amin'ny lapa anay mandroso arinareo atao amin'ny tonga soa atao amin'ny toerinareo ato moa zany lapa anay tany amin'ilina tsetsisanytany zany no ny olona ty teny atapitanàna tery atapitanàna ambosa tery amin'ny erita aloha tery zany izy dia ray aman-dreny be anay rehefa taty afara dia nifindra taty satria tia fihavanana ilay ray aman-dreny ary tsy tia miady amin'olona zany dia rehefa tonga ny fanjakana dia hoe mikisaka nareo dia mikisaka ty tany malalaka iny tanàna ambony rehetrarehetra iny tanàna ny ray aman-dreny lay daholo a ary rehefa voazara amin'ny taranaka manontolo zany ty lapaty zany a avy any amin'ny zafo maniry. Ty lapaty koa ny prototipa nangalana ny rova manjaka ny ohatsy tany ny rova manjaka ny adany io ty zany vita teo ny olona teo tapin'ny tanàna io dia izay moa zany a taranaka faraky ambin'ny folo zany zahay izao navozoko izy ity tamin'ny 2000 dia rindrina tany tamin'ity misy an'ilay barata regny fa ny soloana natao hazo zany ley satria mavesatra be le azo koa fa miantotra zany ny hazo zany dia mbola izy dolodolo ny andry dia mbola io ny andry zay nitsangana teny ary izy ity moko tsy misy fantsika zany fa azo soatsoana dia apetraka tsy kelikelikelikely atao montage zany dia izay fitoerana dia zao moa zany symbolyny hoe zavatra misy teloha zany a dia io ny lefina tia ny kinangala io ny tena moa zany a ny atsobe ny sinybe rano sinybe tany ny vilany vita loha vilany vavy dia toy ny vilitany moa zany avoasina tanteraka zany hoe vilitany tany manga dia tia ny fatana zay fandrahoana salamzao dia ty zany toeran'ny tompontrano salamzao zany izy mivady eto ety vivady dia aria varapatana fa iny tsy matia varapatana tompontrano tia tsy mipatana ty zany zah mpiasa tanana dia ny amin'ny eteto zany hoe tsy hototany ela tsy raha vaovao dia tia tsano ity zany a iriko mandrakozay tsy hototany tsy hototany ela zany ty tsy horavan'ny vaovao zany ty trano ity hopetraka alofa dia ietanako ijoro mandrakariva dia salamin'izay koa ny afinafonao zay mipetraka amin'ity nasiko sembola zany a io moa zany ny anina tanako zany a dia asa tanako ty apetraka ho fatseho mandrakariva rinday moa zany a trofe azoko tamin'ny 2010 tamin'ny setra 2010 nahazo ny savoirfaire traditionnel meilleur artisan tenako zany. Ity kosa indray dia lasitra filalaovana somary hafakely natao an'ny sembana izy ity ary dia nazahoan'ny mpamorona azy ny savoirfaire traditionnel izy ity. Eseka sy fanorona natao hiarahana ilalao amin'ny jamo zay zany nazahoko an'le talent d'or savoirfaire traditionnel tamin'ny 2010 ty le sertifiako zany setra 2010 zay nikarakarano senany roa samihafa ty fiante ny anankiray malama dia ny anankiray marokoroko dia izy io zany a rehefa milalao izy afaka mitsapa salamzao dia ty sisiny ity bord de contrôle ary zay mahatonga ny tina sinanyity ino moa ty ty bagety kely ty atao ambany a mba tsy hikisaka zany le izy a fa afaka hitsapahany ohatran'izao zao manomboka avy miainga avy aty zany izy ohatra amin'nylalao esekrety rehefa nisy nanandrana nanao amin'ity jamba tanteraka anankoroa reo avy any france afa-po tanteraka zany de salam'izay koa ty zao misy fanolo natao any jamba ihany koa zany ty ty contrôlena ny salam'izay koa zao mpion ty ty misy lohany ty malama efa misy hafana ataoko efa betsaka ny lafiko tamin'azy ity zany a matetika amin'y mietsetra ohatrany hoe teo zao tamin'ny ino moa ty tamin'ny karnavala teo le tany nalakely iny nadanandrainjany nyvaritsa tazy zany anisan'ny nalafo ihany ty fa tsy ny hazo ihany
fa hatramin'ny vato ihany koa dia azo koloina hanehona ny mahamalagasy sy ny kolontsaina misy ao aminy. Pirofony izany ity dobokely ity izay natao tanana hanehona ny tanana n'Antananarivo. Zany a miendrika ny toerana ny Antananarivo. Ato ny nosy a, nosy zany zany efa tsisy dia misy rano tsony fa nisy rano sy taloha fa dia ato iny zao ry zao ny toerana iny amin'ny rova. Iny amin'ny rova ny Manjakamiadana dia iny zao ny tahataka zao zany be dia be moa ilay izy fa misy fahasimbany tsikelikely azo ny eo amin'ny misy moa manana taleta amin'ilay izy dia nanoa dia ary zany misy an'ny mahamasina fao tany misy an'ny mahamasina zany tato amin'ity toerana anankiray tao izy zany voahaingana agnay vady efa tonga eto no name fa taloha zay dia misy mangalatra dia very na ny voninkazo na ny tanàna dia efa tsisy tsony fa iza moa zany tena nanao an'izy ity io zany a ray beny vadiko dadabeny reny dadany reniny dadanyny mamany fantatry fotsiny moa nanana taleta izy zany a dia nivoatra zay taleta zay satria izy ti mamijerijery zavatra dia alainy sary ataony sary izy mpanao hosodoko koa manko sady mpanao hosodoko izy no mpanao ana sikotra sy hosodoko zany ny tena taleta ny sikotra sy hosodoko fa tsy hananao marketeria izy izay nambolen'ny voninkazo sy hazo karazakazo zany nambolen'ny teto ohatra le ohatra tsy mba zaza misy karazakazo dia tia mijery peizazy ti le karazana hazo naniry teto zany izy daholo nambolimboly anazy dia misy numéro anazy zany fanomezina andre sary hoe numéro un zéro jusqu'a tsy haiko zany dia le numéro io a zay placen'le numéro a io no mitondra an'le lokony ohatra hoe numéro un a dia ohatra hoe mety loko fotsy aby ny numéro deux mety loko mainty numéro trois ohatra zay zany sy marketeria moa koa hazo loko afa hazo loko maromaro afampiadiana amin'le loko hazo raha ny fitaraina nyreto mpanao kanto sy mpivelona misokotra ho ambositra ireto dia misedra olana goavana ny sehatra misy azy ireo akoatra n'ilay hoe giazan'olo tokana ny tontolo ny fizahantany sy ny asa tanana ao amin'ny tanàna nambositra atony misimisy anay amboay ato amin'ny atelier literie marketerie haoagna reo zany ny zavatra misy zany zao a dia ahorery ro ao amin'ny filiera literie agnaivady zany no amin'ny filiera literia amin'ny artisanat eto amoromani zao fa ny literia dia ny famboarana ny gitara manomboka amin'ny façonnage ny hazo ka hatramin'ny fananganana azy mba amina fenitra iraisam-pirenena zany dia ny miafara amin'ny fampiaingona sy ny fahafahana mitendry azy ho gitara vita magneno izy na violon contrebasse violoncelle sy ny karaza kabosy rehefa instrument à corde zany ny palisandre atao amin'ity côté ty ity moa ny eclisse sy ny fond palisandre zany matetika no ampiasaina amin'izay ny produitna eto a ny ato ny ato amin'ity atelier ty ny dimy amby sivifolo isanjato dia tsy eto Madagasikara ro varotana azy noho ny fahafaha mividin'ny malagasy moa zany sy mihoatra amin'ny qualité ny asa atao dia izay afa-tsy commande kiraidraika izay mety hoe laniana eto toerana ihany misy olona iarahanay miasa mandray ny commande avy agny dia manatanteraka izay dia alefa aminy zany hoe mihoatra ny misy crestera kely tsotsotra zany atsanganay ao agnatin'izay zavatra zay ny zavatra misy aloha zany zao dia tsy magnenjika zavatra be dehibe mihitsy satria ny production en masse zany dia mampihaigna ny qualité na zavabita mampiainy endrika sy ny haitao amin'ilay zavabita zany dia vitsivitsy ny atao raika isaky ny sambolany eo avao angambany manomboka amin'ny eo amin'ny dimy aliny asiray hetsy ariary ka hatramin'ny raha ny gitara tsotra ohatra zao zany ka hatramin'ny eo amin'ny ray tapitrisa ariary eo eo fa misy indray ohatra hoe ny violon na ny contrebasse na ny gitara basse acoustique dia mety mihoatra an'izay arakaraka ny akora sy ny zavatra takily mpampiasa azy ity zany jeune fille à la perle dia ny tena mampalaza ny peintre nanao an'ity zany a le jeu d'ombre dia zana i zany a avoaka iny jeu d'ombre igny a amin'ny alalan'ny hazo dia reto indray a olona malaza indray koa no tompony Alphonse Mouchard tamin'ny 19e siècle titran'ity tableau ty zao a les quatre saisons ozy izy dia en fonction ny chare io image io zany a dia magnomeny ny saison io couleuran'io image io ty zany a commandin'olona vao amin'ny fahatongavan'ny masombavy dia vao eo mpanaovana azy tena vao eo mpanaovana azy dia le izy na raisina piece par piece dia misy koa zany a
Misy Mandela koa ao. Dia ty sarin'ny Mandela eto ity indray a, sary a tamin'izy nahazo an'le prix Nobel, bustany tamin'izy nahazo ny prix Nobel de la paix. Eto Moromani zany a, rehefa mitaky ny mpanao asa tagnana dia mazana ny akora sy ny lalam-barotra. Zay ny resahan'ny mpanao asa tagnana. Zay zany problema matetika. Ny zavatra misy nefany a, ny fanjakana noho ny fiarovana ny tontolo iaina sy ny contrainte rehetra international dia lasa manjary ohatrany hoe adversaire zany mpanao asa tagnana, satria lazaina fa mpanimba hazo. Dia ny zavatra angatahanay amin'ny maha mpanao asa tagnana anay a, dia ny hialana amin'ny artisanat de masse ary hidirana amin'ny artisanat de qualité. Misy ny atao hoe asa lakamisy zay eto Ambositra. Ny asa lakamisy a, dia magnetsy olona anankiraika mahatratra tableau 10-20 ao agnatin'ny herignandro. Atao amin'ny atelier ary luterie marqueterie hawany efany a, zany tableau 20 zany a, ray taona sy tapany anaovanay azy na ray taona. Zany hoe tokony miditra zany a ny artisanat de qualité, micomblé a ny manque amin'ny fidiram-bolanao. Fa reha atao artisanat de masse izy, dia lasa varoboba ny zavatra atao nefa ny asa ratsy. Dia zay zany a mitaky foana na autorité locale zany a hoe mba prouvé ao aminay a hoe aiza le taratasy ma capitale atsika, satria ilan'ny artisan zay zavatra zay sur le plan international sy ny namana. Dia rehefa mitaky zavatra ohatra zany zay a, ohatra amin'ny responsable anay eto, dia ozy izy idina ozy izy vakinareo loha amin'izany, fa rehefa miteny le olona na ministra na inona dia ampianareo zay zava-misy anefa. Dia zao efa lasan'ny mora izy zao ny papier taimour, dia zay maheno eny fa tsy fantatra efa mila prouvena le izy. Ho lasany koa ny fibre végétale ny rofia, dia vao miraviravy tanana ihany ve ny mpitondra amin'izany fotoana izany, fa mampalahelo be le izy. Efa misy délocalisation ny artisan amin'izao. Trois quart na atao hoe moitien'ny mpisikotra eto Ambositra efa lasa Amorondava amin'izao fotoana izao. Satria nahoana? Satria tsy misy hazo eto Amorondava, malalaka ny hazo. Nahoana? Agny azo tapahana ny hazo fa aty tsy azo tapahana. Le artisan tsy mitady hoe ny sympatie na ny fiatrahana avy amin'ny fanjakana fa le droany. Rehefa tsy tiana hanao an'le exploiter le hazo le olona, tokony misy plan social la hanaovan'le olona sortie ny hialany amin'le artisana. Misy hazo a miala eto Ambositra, miala aty amin'ny faritra misy ala aty Ambositra, makany Chine, de tableau vita gasy a amina motifa gasy no mivoaka avy any Chine, mifaninana amin'ny produitsika avy eto. Dia sans réaction ny mpitondra fanjakana, satria ny antsika mpitondra fanjakana matetika dia olona désignenana tsy compétence. Fa ny olona manana compétence dia alefa mikisakisaka rehefa tsy namanao. Dia zay manahira zay, satria tsy agny mihitsy ny problème, tsy agny ny revendication ny artisan. Ny hazo ampiasany eto zany akoatra ny palissandre moa zany dia classé bois précieux, fa ny palissandre mbola tsy misy interdiction, mitovy amin'ny canne bois de rose ohatra. Dia io a raha io no asiana réglementation henjakenjana dia ekenay zay. Fa misy bois ordinaire ohatra ny manao gitara teo zao, misy atao hoe hazondrano amin'io, le hazo fotsifotsy io tafiditra agnatin'ny bois ordinaire. Dia nohony tsy fahalalan'le olona mpitrandraka dia samborona ny olona mitondra bois ordinaire rehefa miakatra aty indraindray, satria sarotra be miteny an'izany, fa fantatritsika ny situation eto Madagasikara, ny corruption sy ny karazany a samborona mba tsy fantatra ny asa moa izy ny mahalala azy any hoe azy misambotra. Dia izay zavatra izay zany tokony misy zavatra mazava, misy fepetra mazava na ny fitandrahana azy. Dia ny zavatra misy koa nefany a, rehefa misy ny hetsika na ohatraohatra zany hoe tamin'ny 2009 ohatra na 2002 na ohatra zany, dia hoe betsaka mpanao asa tagnana Moromani, dia ny artisan no romboina hanao andray hesika ray. Matetika nisy artisan maty zao teto tamin'ny 2009 na ny inona ny mba mesure d'accompagnement natao tamin'ny fianakaviana zatra ohatraohatra zany isaky misy zavatra. Vao nisy roa volana talohany ity fifidianana aty miala tsy fa lasa tafiditra kely resaka politika, dia nangonina ny artisan satria misy atoko amin'ny fitondrana amin'izao fotoana tehanao hoe agnainy magnome solution, de solution tampon quelques mètres cubes de bois pour quelques mois na ohatraohatra zany a no hoentina hampangina andray ny artisan. Ka tsy izay ny solution, fa mila solution profonde, plus profonde noho ny problème hita maso zany ny zavatra tadiavin'ny artisan. Tsy ho lasa chef de région ny tadiaviko a, ny hampiasa na hilasa ho chef de district na ohatra zany, tsy izay ny revendication, fa ny hampilamina ny asa mba hahatonga an'io ho asa pérenne de qualité mampidi-bola tokoa ny firenena, satria acteur économique eto amin'ny firenena koa agnay.
fa ny zavatra retretinay hatao zany a de ny manao ohatra hoe amin'ny gitara zao ohatra de hanao karazana manifestation anakiraika amin'izay hoana ny gitara de miaraka eo ihany koa ny marketeri zany hoe isataona hanao karazana exposition itinérante na zavatra ohatraohatran'zany fa ny ho an'ny patrimoine mbola tsy de nisy. Maika mamingana ireto asa fivelomany reto mpanao asa tanana ireto moa ny fahatapahanjiro eto ambositra izay milatsaky ny alina ka maraina amin'ny sivora eo vao tafaverina. Tokony ho fantatry ny tompony andraikitra nefa fa rehefa mandringa ny mpamoron'ireo asa sokitra dia mety hampitsahatra sehatra hafa izany toy ny tombom-baritra ireo mpivarotra asa tanana etsy amin'ny tsenany komo eto Antananarivo izay isan'ny vatsiny ireo mpamorona avy any ambositra. Tsy mijanona fotsiny eo ambositra noho izany ny asa tanana malagasy vita avy eo ambositra fa mahenika ny tsenany renivohitry Madagasikara mihitsy. Tsara sy kanto izay no azo amehezana ny tao zavatra malagasy, ny vahiny foana nefa matetika no mandany vola mankarena anjifahana azy ireny. Ny fanjifanao azy ireny anefa dia ampy anohananao ireo mpiangaly azy sady fanohitra lehibe ihany koa hanandratanao ny mahamalagasy ianao. Atreo ny fandarana pikala tamin'ity anio ity an isaorana be dia be anao tany an-tokantrano tany niaraka taminay hatramin'ny farany. Ny hafatra angamba aty am-pamaranana dia hoe tiavo ny vita malagasy, aza indrasana ny vahiny foana no anindraindra sy ankafi ny zavatra vita eto amintsika fa tsara sy kanto ny asa tanana vita malagasy ary mila izay fanohanana izay ireny mpanao asa tanana ireny. Ankasitrahana be dia be ny ekipan'ny pikala iray manontolo izay nikarakara ny fandaharana sy ny sary fanadiadiana ihany koa isaorana hatrany ny Ocean Fashion Style teny Andravoahangy ambony a nampiakanjon'ny mpanolotra isaorana foana ihany koa ianao mijery any an-tokantrano any. Aza dinoana fa misy ny famerenana ity fandarana ity amin'ny herinionio a amin'ny 5 latsaka 4 minitra hatrany dia manome fotoananao indray izay a amin'ny manaraka indray. Tadio fanasany be dia be mibotika eo amin'ny eto mahambosa samy manana ny maha izy azy ireo. Asa mila patience, concentration, précision. Tsy manao marque déposé satria aho zany a manao famoronana hatrany. Artiste tsy dia manimba mivelona fa mamelona zavatra efa maty efa koka efa hoentin-drano. Dia ny zavatra angatahanay amin'ny mahampanao asa tanana anay dia ny kialana amin'ny artisanat de masse ary kidirana amin'ny artisanat de qualité. Raha io masoandro no tsy hitako ny tapiny loko tsony zay vao kiky. Raha mbola io ny masoandro.